Ankafaliana indray ary no iarana amintsika tompoko lasy tompoko vavy amin'izao fiandohanana herinandro vaovao izao mampitiavana be no anasananao hiaraka aminay hatramin'ny farany ato anatin'ny fampialalam-baovao miaraka amin'ny ekipa rehetra miarabantsika mianakavy reto ary ny ampahany vaovao izay horesantsika amin'nyity anio idiny raharaha knapsa aloha isan'ny nitanany sain'ny mpanara-baovao maro ohatra amin'ny farany herinandro teo tafakatra folo ireo mpiasa fantatra fanaovana famotorana momba ity raharaty tsy misy resaka kosa ny fanadiadiana ireo tompony andraikitra voatontonona tamin'izany manambana itokona ary manome 8 ora nanomboka androany ny mpiasan'ny knapsa ankilany sesilany moa ny fanehokevitry ny syndika sy ny mpanao politika manodidina ity resaka fanodikodinam-bola ny mpiasa ity. Mpandeha ho any ivelany kosa voarara ny valizy misy kodiarana resa be ihany koa izy io hatramin'ny omaly nafantarana izany ady amin'ny fanondranana arena tsokotsoko moa arem-pirenena zany a no antonyna tonga izany a ho an'ny bagage main ity fepetra no raisina ity a tsy vaaolana fa fandrembirembetsainy zany hoy ny mpanao politika no resahana sa tsy nandritra ny filan-kevitry ministra izay kosa no adihevitra voateraka teo amin'ny 10 minitra mialoha ny anarahanao an'izao fampalalam-baovao izao satria misy ny fivoaran'ny vaovao manodidina izany. Fifidianana be ny tanàna efa mandeha dia mandeha ry farana ihany ny mandaha tsy ho atsy momba n'ireo be ny tanàna ampiarinasa amin'izao fotoana izao tsy misy resaka ny famerenana ny fifidianana amin'ireo kommunina maro izay tsy mbola ahitana be ny tanàna nampan'olontsaina voafidy mbahoaka ankehitriny efa dila nefa ny fotoana nomeny ny fitsarana hanatontosana izany fandikan-dalàna no ataon'ny fanjakana hoy ny fiarahamonim-pirenena any ivelany any frantsa mianika ny 24 dolara ny vidiny baril ray amin'ny solika io zany eo amin'ny tsena iraisam-pirenena misy fiakaram-bidy ateraka zany eo anivon'ny tsena samihafa any antoerana any frantsa moa dia hatrany amin'ny 2 miliara euro ny volana tokany gouvernementa entina manohana ny fahefamy vidiny vahoaka manoloana an'izay fiakaran'ny vidiny angovo amin'ny ankapobeny izay ny fahefa mividiny vahoaka izay tsy maintsy arovana aretsan'ny andraikitra andrasana amin'ny fitondram-panjakana rehefa amin'ny vanim-potoanany krizy samihafa. Tompoko lasy tompoko vavy ireo ny ampahany manasanao avy hatrany ary hiaraka aminay ao anatin'ny antsipiriany. Fandao aloha hiaraka aminay isika iresaka toetrandro. Ny toetrandro moa mahakasika antsika mianakavy ary rehefa manomboka tahaka an'izao ny herinandro dia manontanontena ny rehetra hoe anao ahoana sy ahoana indray ny orana sy ny sisa amin'ity herinandro vaovao ity ny tombo hery ary niakatra ho depression tropicale ilay faritra Andratsy any amin'ny faritry ny ranomasimbe indianina eloha izany kosa ny orana mikija amin'ny ilany antsanana nosy rehetra iny manomboka ny olona raha ny fampitambavao avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro efa namoaka filazana loza manambana sy loza fanairana moa ny tompona andraikitra tamin'nyity androany ity ary ny anja andriantsoa sy doda ary andriantsoa nanangona ny vaovao manodidina izany. Any amin'ny manodidina ny 5 km somary avaratra atsinana ny Kap Masoala no misy ny fohiben' ity andro ratsy ity tamin'ny 5 ora tolakandro teo. Somary niakatra ny heriny ka 5.5 km isan'ora ny rivotra miaraka aminy ary arahana tafiotra 5.7 km isan'ora. Mikisaka mianatsimo andrefana izy ka mahafaka 7 km isan'ora. Tombanana hiditra tanety eo amin'ny faritra Sava ahina ikija araka izany ny rotsakorana amin'ny faritra rehetra olalovany mialoha ny idirany an-tanety anefa dia efa hialoha lalana ny orambe any amin'ny nilany atsinana ny nosiny noho izany loko mavo ho an'ny faritra Sava sy analanjorofo loza fanairana amin'ny loko maintsy kosa alaohatra mangoro be fandrihana varatra be alanana mandry tsara tomasina voalohany sy faharoa brikaville vatomandry ary atanambao manapotsy malona izay andro ratsy izay dia tanina tsy andrika intsony ny mpampiasan'ny ranomasina amin'ireo faritra voalaza ireo manomboka ny oalina fantatra zany ilaina amin'ny fandaminana ny programma samihafa ho an'ireo malagasy izay voakasiky ny faritra rehetra no resahany mpanao gazety ary ny anja andriantsoa teo iny zany. Iresaka vaovao mahafinaritra kosa isika momba ny finoana efa ho anatin'ny fanomanana tanteraka ny GMJ Mada andehan'ny 50 amin'izao fotoana izao tanterahana ao amin'ny tanànana Antsirabe eo anivon'ny fiangonana katolika Omaly moa dia notsanaina tamin'ny fomba makotrokotroka tao amin'ny Karamoimena ny lakoramasina izany nampitaina mivantana teto amin'ny fahitalavitra ABC ny Jomina ny lasety moa ny sorona masina tao amin'ny Karamoimena Omaly nanatrika izany tany antoerana ny filoha tale jeneraly ny vondrona Andro Raobelina mivady fanadiadiana nangonin'ny mpanao gazety ary ny anja andriantsoa arahantsika avy hatrany ny antsipiriany.
Taurin ni fandalovan Lacroix-Masina sy Nikon Masin-Marie tao Ambohimandroso sy Betafontsirabe ny gadona tao Antsirabe renivohitra indray izany omaly. Ny distrika ny Eglizy Katolika Ambohimena no nanomboka nandray izany. Tao amin'ny akarambohimena no nanatanterahana ny sorona masina nandraisana izany omaly. Sady lady voalohany amin'ny karemy ihany koa nanatrika izany ny filotale jenerala ny vondrina Juiminy ABCR Lasette. Miaradia amin'ny tanora amin'izao GMJ izao ny tenany araka ny baiko hoe mitsangana fa ataoko vavolombelon'ny zavatra hitanao ianao. Manohana ny fetin'ny finoana ny filotale jenerala Andry Raobel, misy ny hira fanentanana novokarina anentanana ny tanora ndray anjara mifankalazana ny GMJ. Nandray anjara feno tamin'ny famokarana izany ny ARB Andry Raobelina. Ijanonao amin'ny ekarambohimena mandritry ny andro maromaro araka izany ny Lacroix-Masina sy ny Ekonina Masin-Marie ary tety distrika samihafa Antsirabe. Mandrapatonga ny daty lehibe andrasan'ny tanora katolika maro anatanterahana ny GMJ amin'ny 30 aogositra ka hatramin'ny 4 septambra ho avy izao. Fanoizana ny fankasitrahana anao indrindra Andriamatoa Andry Raobel izay tanivinay amin'izao fotoana izao, satria tsara ho fantatra antsika rehetrarehetra zany fa ny hira fanentanana ny tanora manerana Madagasikara amin'ny GMJ dia ny ekipanao no nanatanteraka izany ka teka mafy be ho azy ireo. Vao omaly ny izany hira izany nivoaka dia efa tsy tahisa vu amin'ny Facebook, amin'ny YouTube ary faly ny tanora rehetra maniratany satria samy mahita izany avokoa. Mankasitraka anareo dia mitombota ledatrany ary mbola misy zavatra anankiray ngeza be mbola ho ataon'ny zareo ihany koa moa izany dia efa isaorana aolo tonga dia asiana teaka mafy be no ka ny hira fanevan'ny GMJ izany dia hivoaka androany ny audio izany manomboka androany amin'ny telo isika dia maheno azy ao amin'ny radio aja ny hira fanevan'ny GMJ ka ny klipin'io hira fanevan'ny GMJ io ihany koa izany dia efa nanome toky antsika izy ireo fa mbola anatanteraka izany ho hitan'ny tanora maneran-tany ka dia ankasitrahana ianareo amin'izany. Tsy voavidy mbola mankarena Andriamatoa Andry Raobel sy ny fianakavianao sy ny ekipanao rehetra izany zavatra ataonareo izany ho an'ny tanora katolika malagasy fa tena hoe vokatry ny fitiavana lehibe avy eo aminareo ka dia tsy manana vola mankarena asitrany izany izahay fa dia mivavaka no ataonay tsaroanay mandrakariva ianareo ary ny tanora rehetra manerana Madagasikara manaraka an'izao sorona masina mivatana teto izao dia mino a fa hatsiaro anareo, hatsiaro ny anaranareo hitondra anareo ambavaka dia makasitraka tompoko lahy, makatelina tompoko vavy. No mariana omaly ihany koa ny fankalazana ny tsingeritaona fahadimapolo ny koralina Andry ao amin'ny ekarambohimena. Ankoatra ny fampitana mivantana ireo sorona masina tamin'ny distrika maro samihafa teto Antananarivo dia mihitatra any amin'ny faritra ihany koa ny fampitana izany eto anivo ny fahitalavitra ABC Juiminy ary Lasette. Mbola hiara-dalana amin'ny tanora ihany koa amin'ny famokarana ny hira fanevan'ny GMJ. Adidy ho an'ny mpiray finoana, ho an'ny mpiray tanindrazana ary ho an'ny firenena ihany koa. Ho tohizantsika ny fampahalalam-baovao hivadika pejy hafa tanteraka isika raharaha knaps. Misy mpiasa fito hafa indray nampanatsoana ho eny anivon'ny BC Anosy ho amin'ny rampitso
Akoatra ireo telo efa nalainam-bava ny faran'ny herinandro teo raha ny alohan-ranom-baovao ny mpanao gazety androany mbola voatazona eny tamin'izao moa ilay mpitarika ny sindikan'ny mpiasa tonga teny anosy androany ny randrana sindikaly ho fanohanana ireo mpiasa izay voasambotra nanamafy ny fitakiana mangarahara amin'ny tirarata izy ireo isan'ny efa voamarina ny fisiny ny fampindramam-bola ny kômina Antananarivo renivohitra ny joro nanamarina izany moa ny mpanolontsaina teo anivon'ny CUA Jasely Anjarafeno Rova Randriamiangison izy mirahalahy no mpanao gazety nanao ny fanadihadiana mikasika izany. Mpikambana tao amin'ny sindikan'ny mpiasa miisa telo no nosamborina tamin'ny faran'ny herinandro teo. Taorinony nivoahan'ny dosie momba ireo vola miopapana voalaza fa misy manodikodina ao amin'ny KNAPS. Niroa tamin'izy ireo efa nalefanody ny iray hafa izay filohan'ny sindikan'ny mpiasa mbola voatazona ao amin'ny brigade criminelle. Nitarina 24 ora ny fotoana hitazomana azy eny amin'ny polisy araka ny vaovao azo ny atoandro teo. Ankoatra izay, tsy mbola misy mpika aloha ny fanadihadiana natao tamin'izy ireo hatreto. Laza ihany koa ireo sindikalista fa mbola misy mpiasa hiara ny fandrahonana ao amin'ny KNAPS amin'izao momba ity raharaha ity hatrany. Mbola misy mpiasa fito hafa nampanatsoin'ny BC atao famotorana ihany koa raha ampitso. Tsy mbola nahazomba vao kosa aloha ny mety ho fanadihadiana atao amin'ireo voatonotonona amin'ity raharaha ity. Androany ihany koa no nanamarina ny fisian'ilay findramam-bola nataon'ny kômina Antananarivo renivohitra teo anivon'ny KNAPS ny mpanolontsaina eo anivon'ity kômina Antananarivo renivohitra ity. Dia ny ben'ny tanàna anay Andriantsitohaina mihitsy no nampafantatra anay mpanolontsaina ny tanàna tamin'ny herinandro lasa teo fotoana izay nanatanterahanay ny fivoriana tsy ara-potoana fa ny kômina urbaine Antananarivo dia nindram-bola tamin'ny KNAPS. Io vola findramam-bola nataon'ny kômina tany amin'ny KNAPS io dia nentina ny rachetena an'izy park. Fantatsika tsara mantsy satria isan'ny promesse de propagande ny ben'ny tanàna le hoe hofoanana an'izy park dia iny zany nentina ny rachetena ny izy park zay zany raha ny fanazavana. Miantso ny tompona andraikitry ny KNAPS sy ny ministera no fanambarana ofisialy izay tena marina momba ity tranga ity ny randrana sindikaly. Tonga teny anoloany Brownie Police moa izy ireo io maraina io nitaky ny marina momba ny nitazonana ireo sindika izay voalaza fa tazonina tao famotorana ao amin'ny brigade criminelle. Tombona ilay niteneninay tamin'ny 7 oktobra hoe lanilaniana foana ny volan'ny mpiasa ato amin'ny KNAPS ato. Ary tamin'izay zay dia efa nanao tamin'ny 5 oktobra izay nandefa taratasina ka any amin'ny talen generalin'ny KNAPS hoe ahoana io fandanindaniana foana ny volan'ny mpiasa ato amin'ny KNAPS io. Tamin'izay moa zany nresahantsika le mikasika an'le hoe le 150 million d'ariary ho an'ny mpanazatra ny barea le fanovana n'ilay logo de nandaninana tapitrisa tao amin'ny Carlton ny mikasika an'le hoe misy fampanaovana formation izay tsisy fa tsisy ma fiatraikany akoriny dia lanilaniana makany amin'izany karazana formation zany daholo indray ny atao enareo solotena ny mpiasa ny ateherana mba hiaro ny mpiasa no mamono ny mpiasa ohatran'izao tsy azo ekena. Naneho hevitra mivantana ihany koa ireo mpiasa misy efa nanala ny volany tany amin'ny KNAPS no ny aya amin'ny tranga tahaka izao ny sasa mitaky ny anafainganana ny fanadihadiana. Za rehefa fahatenina mataona moa zany tsy nandray volan-draza ny zanako dia tsy fantatro zay naka an'ilay izy aloha tsy le volan'ny KNAPS tokony hitambatsao foana tokony misy fanadihadiana mihitsy. Tokony misy fanadihadinako ny teo aloha ary nataony fanadihadinako ny tatiorinanay ny tsy atao fanadihadiana. Teo aloha ary lazaina fa nihinana volan'ny KNAPS ako enjehana hatramin'izao. Tsara ho fantatra fa eo amin'ny enetsisa eo amin'izao fotoana izao ny isan'ny olona manana petrabola ao amin'ny KNAPS tafiditra ao anatin'izay ireo mbola perinasa eo ihany koa ireo efa mandray fisotrondronono. Manoloana indra raha iny mijoro mitaky ny mangarahara ny eo anivon'ny KNAPS ny fianakavimbin'ny mpiasa izany amin'ny alalan'ny fivondronam-ben'ny sindika vao hitsakitsaka ny fahalalana sindikaly manoloana ny fisamborana ireo mpiasan'ny KNAPS taorian'ny fivoahan'ny dosie izay miresaka fitantanam-bola tsy mazava eo anivon'ny tetahirim-pirenena ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ity hoy ny fanambaran'ny SSM androany. Nitaky ny famoahana tsy misy atakandro ny mpiasa nosamborona izy ireo ary mitaky ihany koa ny anokafana fanadihadiana amin'ireo tompona andraikitra voatonotonona amin'ny fitantanana tsy ara-drano ny volan'ny mpiasa ihany koa nanamafy ny fitakiana fampiarana karama ny mpiasa ihany koa fampiakarana rano maromarina kokoa ny karama ny mpiasa ihany koa moa izy ireo ho manoloana izany tokony asianao izy ireo ny fanitsiana laharam-pahamehana hifanaraka amin'ny fiatrehana ny zava-misy ankehitriny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena indrindraindrindra ao ihany koa ny momba ny mety ho fiantraika ny ady any Ukraine amin'ny faripiainana eto amin'ny firenentsika. Clarisse Razermanana, Doda Randriantso.
Ny azakazaka ny fisamborana ireo mpiasa no heverina fa namoaka ny loharanom-baovao momba ireo ampamoaka amin'ny fitantanana tsy ara-dratsiny ny volan'ny knaps. Totsy dia marototra ny fanjakana kosa ny momba ny fanadihadihana ireo olona voatondro ho tompon'antoka amin'ny tsiraray ity hoy ny SSM. Tsy tokony hisy ambonin'ny lalàna ary mitaky ny irosoana avy hatrany amin'ny fanadihadihana ireo anarana voatonotonona amin'ny tsiraray ity ny fianakavimben'ny sendikan'ny mpiasa. Voahitsakitsaka ny fahalalàna ara-sendikaly eto amin'ny firenena ka nahatonga ny fanjakana nanambotra ny filohan'ny sendikan'ny knaps amin'izao fotoana izao. Ka noho izany dia mitaky tsy misy fepetra ny famoahana ireo mpiasan'ny knaps izay heverina fa heverin'ny fanjakana fa nanao fandikan-dalàna kanefany mbola tsy voaprofo izany. Ka tokony hisy zany fanadihadihana mikasika an'ireo olona ireo izay vao samborina. Manaraka an'izany dia mitahy koa zahay ny fanadihadihana lalina ataon'ny fanjakana mikasika an'io raharahan'ny knaps io, satria raha ohatra ka ny afamadikantsika ilay izy a maninona ny fanjakana no maika raha ny vahoaka na ny syndika no manaboaka ataontsika hoe mamoaka ny hafatra na mamoaka teny na miresaka dia maika ny fanjakana hisambotra n'ilay filohan'ny syndika. Fa maninona fanjakana tsy maika hisambotra n'ilay olona notoriny syndika. Tsy ara-drariny ihany koa hoy ny SSM ny fanenjehana ireo mpiasa amin'ny resaka cybercriminalité kanefa olon-kafa no namoaka ny vaovao tany amin'ny Facebook endrika raha matahora atao amin'ny mpitarika syndikaly izao zava-misy izao hoy izy ireo ary nanome fampitandremana ampitsarana izany mba hisiany fitoniana eto amin'ny firenena ny fivondronam-be ny syndikan'ny mpiasa manerana ny nosy. Ankilan'izay, fiarovana ny latsakemboky ny mpiasa manerana ny nosy no hijoroana izy ireo amin'ny tsiraray ity ka sarom-piaro amin'izany ny syndika mba tsy ho fongotra amin'ny tombontsoan'olombitsy ny vola fisotrondronono an'ny mpiasa malagasy manontolo. Tsy tokony ianao mizana tsindrin'ila amin'izao raharaha izao ny fanjakana ho hatrany ny SSM ho fiarovana amin'ny mpiasa. Manaitra ny fanjakana hiaino ny antsoantso ataon'izy ireo mba hisiany fitoniana ny fianakavimben'ny syndika na mafisin'izy ireo ny tokony hisiany fisondrotan-karama amin'izao fotoana izao indrindra manoloana ny fisondrotry ny vidim-piainana. Tokony hanova laharam-pahamehana ihany koa ny mpitondra ho fiomanana mialoha amin'ny fiantraikan'ny ady eo amin'ny Ukraine sy Russie. Fotoana izao tokony handiniana izany ametrahana paikady mialoha satria efa marefo ny toekarem-pirenena ka tsy hanana hery hatrehana izany intsony. Andrandraina tsy ho toy ny zava-nisy tamin'ny fiomanana ny fiatrehana ny aretina COVID-19 indray no hiseho amin'ny be marenina nataon'ny mpitondra ho hatrehan'ny mpitarika ny fivondronam-be ny syndikan'ny mpiasa manerana ny nosy. Mbola vaovao manodidina an'izay satria izay moa no tena nisongadina androany ireo mpiasa eo anivon'ny knaps kilan'izay nilaza fa iroso amin'ny fitokonana ihany koa izy ireo atao anatin'ny 8 ora raha tsy misy ny fanazavana mazava sy ny famoahana ireo namany izay voasambotra. Hatreto tsy mbola milaza ny famarinan'ilay taratasy miparitaka na tsimo ny mpitantana eo anivon'ity tahirim-pirenena izay misahana ny sosialy ity Jasely Anjara Feno sy Rova Randremiaingison. Tsy misy fanazavana ofisialy hatreto fa syndikany io na tamin'ny mpitantana no mitantara ny zava-misy eo amin'ny knaps tamin'ny mpanao gazety. Nivory ny mpiasan'ny knaps androany manome 8 ora ny mpitantana hamany olana sy hamoaka ireo namany nosamborina raha tsy izany iroso amin'ny fitokonana izy ireo. Ny mpiasa zany a no nanao ny procédé ny 48 heures satria tsy azo atao raha ataontsika hoe na voatazonandry ary ny namana dia tonga dia ndao idina knaps ray manontolo, tsy izay akory fa misy zay le procédure zay. Le knaps koa dia manana endrika ordre public dia tokony ajaintsika zay procédure zay. Fampiresaka aloha rehefa tsy mahombo zay a zay ngamantsika vao mety hoe tonga amin'izay stady manaraka zay. Zay natonga anay a, zay natonga an'le mpiasa nametraka an'itya fangatanao fionana maika mialohan'ny fitokonana ty. Tsy ny teny mahitsy ny mpitantana ny knaps hoe marina na tsy ireo dosie nisy namoaka fantatra fa nametraka fitoriana tsy miatefa amin'iza na amin'iza na plainte contre X ny mpitantana taoriny ny fivoahan'ireo antota taratasy ny sorona indray anefa izany avy eo. Amin'ny knaps zany misy budget maromaro dia raha filazan'zareo zany a misy manana budget axe social ny knaps zay betsabetsaka ihany izy izy zay moa tsy nahazo montant hoe otriny zany. Dia amin'ny alalanyindrendra ny filazany a no nafany a namatsy ny reny hitantsika tamin'ny tambazotra reny. Ny knaps amin'izao raha filazany dia ao anatin'ny reforma
misy reforma zany a ho ataon'zareo. Ny volan'ny voka rehetrarehetra raha ny filazany a dia tsy maintsy mandalo validation ny conseil d'administration. Zay moa filazany taminay dia manana an'izay bidje zay kory zareo a, dia tamin'ny bidje zany no afahany nanao an'io action io. Fa ino moa zany fanazavana anazy iny a, fa rehefa ao anatin'ny fampiresana zany nahitantsika ny tena marina. Andrasana araka izany ny fanehoan-kevitra mivantana avy amin'ny mpitantana ny KNAPS manodidina ity raharaha ity. Mandra-piandrina izay fanehoan-kevitra na avy amin'ny fitondram-panjakana na avy amin'ny mpitantana ny KNAPS izay a dia isan'ny nanehoan-kevitra Andriamatoarivo Rakotovao androany. Izy moa dia efa mpikambana teo anivon'ny filankevi-pitantanany ity tahirim-pirenena momba ny sosialy ity a teo aloha mpandrindra nasionaly ny toko SVM ankehitriny tokony hijoro mpitory mba hivoahan'ny marina amin'ity resaka fitantanana tsy mazava ny volan'ny mpiasa eo anivon'ny KNAPS ity, ny ministeran'ny vola sy ny toekarena sy ny ministeran'ny asa. Zany hoe tokony hijoro ho mpitory izy ireo raha ny fanehokeviny resaka ny momba ny fiarovana ireo papaneno lakilosy manoloana ny gabararaka amin'ny fitantanana volam-bahoaka ihany koa ity mpanao politika ity. Clarisse Razermanana sy Doda Randriantsoa. Mitaky ny voan'ny marina manodidina ity resaka fitantanana ny volan'ny mpiasa ity ny mpandrindra nasionaly ny HVM. Tokony hisokatra amin'ireo tomponandraikitra voatonona ny fanadihadiana hoy izy fa tsy ireo mpiasa voalaza fa nanome loharanom-baovao ihany. Sarge lehibe io a anatin'ny orinasa anankiray, zany mahatonga ny olona mandosondosotra ny KNAPS io a, mahatonga ny olona tsy manao déclaration satria zavatra ngeza be ny alohan'ny mpampiasa amin'io. De ho atao amin'ireny ve tantely afadrakotra toy ireny ve raha ireny misy famarinana? De le olona milaza an'le izy irery no anatin'ny ora vitsivitsy tonga de sarombahan'ny fanjakana fa to jerepotsiny a, nefa raha mitany mandalana zany indrindraindrindra fa hoe zavatra saropady ohatra ny compte any amin'ny toerana toy ireny zay iahan'ny olona. De miaratsiny fa tamin'izay administrateur zany, administrateur zany keo ny merana Antananarivo tamin'ny alan'ny Sima, fa sarotiny, tena sarotiny mihitsy. Toy izany ihany koa ny gema sy ny fivipama. Kehitriny a mahita anatin'le grand livre hoe fiangonana, ny mpanao asa soa, ny ninona ity izy hoe mampindram-bola ny commune ny KNAPS. Fa maninona ny KNAPS mampindram-bola ny commune? Mampatsiahany amera mihitsy amin'izao fotoana izao tamin'ny arahana tamin'ny fotoana andro tao anatin'ny KNAPS io. Raha sendra indram-bola tamin'izany ny izy ity izy ny herimaty satria to anatin'ny fahaseranana de nandaha mihitsy ireo patrona reo a, solotenany gema, solotenany sima, solotenany fivipama sy ny rehetrarehetra atao hoe miaratsiny aminareo solotenany fanjakana fa tena tsy azo atao zany, tsy ao anatin'ny asa tokony ataon'ny KNAPS zany fa volan'ny mpampiasa sy ny mpiasany eo. Manao izay danin'ny kibony amin'ny fitantanana ny volan'ny mpiasa ny mpitantana ny KNAPS raha ireo dosie ny voaka, kanefa misy ny filankevi-pitantanana. Mety ho mifandray tendro amin'ity raharaha ity ihany koa ve ireo mpikambana amin'ny filankevi-pitantanana? Zay ny fanontaniana apetraka. Misy prosedura vaovao ve ka misy fanapaha-kevitra azo raisin'ny tokoa hoe mpanatanteraka zany ao amin'ny direction générale ao amin'ny KNAPS ka ahafahany manapa-kevitra samy rery? Sa nampandalovina tao anatin'ny CA izany? De ahoana ny fanarahan-dalàna anatin'izany? Ahoana no anekeny CA an'izany hoe misy mpiasa anankiray ao amin'ny anina mandray hofatrano a 11 million ariary izy teo? Hofatrano a izy angany Paris zany hofainy zany e. Tsy miresaka olona eto fa sistema ny volako volanao manao cotisation io a ny atao gabraraka ohatra zany. Fa lay beantitra iry amin'ny lahatra iry mandray ohatrinona. Hatramin'izao mangina ireo ministera mpiainy KNAPS sy mpiainy mpiasa amin'ity raharaha ity kanefa izy ireo no tokony hijoro mpitory mba hivoahany mangarahara. Zany tsy fiverevana, tsy zany ny politika ka ndeha ilazana fa hoe satria olona mitrendreny ny gouvernement no mitantanao de raha tsy tare zany milafi miara-pitantanany e. Tokony fanjakana mihitsy ary eto no mijoro aingana be mihitsy satria zavatra lehibe zany eto amin'ny firenena. Raha zany nyjerijereva fanjakana fotsiny de lasa mahatonga ny olona miahy ah hoe satria ve ranona zany de tsy mitenynareo fa ny fanjakana ny ministera miahany zany ny finanse sy ny amin'ny fonction publika tokony hanokatra tokony hitory mihitsy
eu am luat o mână pe fana, anzan, în fiturina revăvă, ne-a ita, ue, iza, nu merg, iza, nu merg, nu anzan. Fazan, tu cu nisin rafuțu, anem nu lanten, samrere, nu, saranorin, banten, fatan, saranen, zabatra, meti changam, tam nisin amuke, fe fatena, miuchan capoc. Ma tu le ulla, tenam, ma nu fi firnen, urzan, fcercoazi. Deci, fata în țară, fana inina, de uita în iulie, o iza n-am ocaniu. Ranza va mise cetolu, ireu aveam ni piasa nu, voienți chiam ni tira raiti, ni se ndica ni piasa iancu, num dzuru am ni fita china în mangara aramandi din zani. Andrasa ne zeu fieți chini fanza cana, manloni zoza va mise zao, atu iza iancu, ni fan în chef ce ni pam piasa izanui, râg vundu ni panja rasa miaf, isan manduța ca vula om ni knap să isan bulana, manlona izani. Ny fantanina moa miainga ao anatin'izany rehetra izany dia ny hoe ahoana sy ahoana no avy ny firenentsika na eo amin'ny lafiny demokrasia na eo amin'ny lafiny tantandalana na eo amin'ny lafiny fampandrosoana mifampiankina tanteraka ireo tsy azo sarahana ahafahana mitandro ny filaminana ny fiarahamonina amin'ny ankapobeny izany arovan'ny lalàna ve ny olom-pirenena izay mijoro mahasamamakibatsilana ny tranga manoloana azy izay ahitany fandikan-dalàna samy manam-pahefana no mamaritra ny atao hoe lalàna na ny atao hoe zofototra rehefa amin'ny tranga tahaka izany fitaovana ampelatana ny vaoaka malagasy arovana ny fireneny asiany tombontsombahoaka ve ny lalàna sy ny fitsarana sa fitaovana eo ampelatana ny mpanao politika hiarovana ny fitondrana na hiarovana fahefana ihany koa zava-dehibe ve ny fitantanana ny volam-bahoaka ny fahamarinana eto amintsika sa tsia fantaniana daholo zany manoloana ny adhevitra miainga amin'izao fotoanzao ny zava-misy aloha dia lasa mioro mampiororo sy mampatahotra ny filazana na ny firesana izay tranga iverin'ny olom-pirenena fa hahitany fandikan-dalàna amin'izao fotoanzao ary miverimberina ny tranga manam-pirofo izany matoan-dahatsoratra ny sampana fampalalamba avao hoarahantsika rehefa av eo zay matoan-dahatsoratra izay a isiandro kely lohantsika ary ao anatin'izay ao anatin'ny tokavatra dia rehefa av eo a iverina amin'ny vaovao samihafa isan'izany nefa narahantsika tamin'ny lohateny lehibe teo ndao ary indrindra fa ianareo vehivavy zay makalaza ny fetinareo raha pitso tontolon'ny andro zay indrindra ny antom-pisin'ny galaxa ny galaxy teknôlôjia ho an'ny vehivavy indépendant vehivavy intelligent vehivavy 400 têtes a sy le duradur reny homenantsika ny tablety misy loko anakiroa samihafa mainty sy fotsy 8,000 ariary na 180,000 ariary ny tablette a misy puce a misy mémoire interne 6 giga 2 giga de ram 9 pouces tablette tsara tarehy miaraka amin'ny boîte tsy adinaina manome diffuseur huile essentiel ho antsika amin'ny vidy tablette raha pitso aty amin'ny galaxa mena diffuseur huile essentiel maimaipona ao ihany koa ny vehivavy duradur ny vehivavy duradur a dia mahazo an'ity nokia 3100 ty amin'ny vidiny 3,000 ariary na 150,000 francs puce anankiray io a original ny vehivavy affairiste na hoe femme d'affaire homena nokia 183+sim efatra alina ariary na 200,000 francs ny vehivavy tia miafinafina dia mahazo mini mobile 5,000 sy 4,000 ariary na 225,000 francs ny vehivavy mahafinaritra e dia mahazo an'ity telefonina ity a zay misy torsa anakefatra tsy hoe vehivavy tsy mahita amin'ny alina fa vehivavy mahita tsara mihitsy mahazo torsa anakefatra nareo a rehefa mividy an'ity finday ity a mahazo mini écouteur ihany koa maimaipona 5,000 sy 4,000 ariary ny android ireo vehivavy ty mamaky boky ireo vehivavy ty manao selfie rehetra homenantsika ny colphone 5,000 sy ray hetsy ariary na 150,000 ariary a ny vehivavy tia manao selfie a jejojejo rehetra dia mahazo colphone ianareo a amin'ny vidiny 5,000 sy ray hetsy ariary ny farany dia ireo vehivavy tia manao jeu indrindrindrindra fa itrisika mbola mpianatra dia homenantsika ny note 3 9,000 sy ray hetsy ariary mazaka jeu betsaka ary misy refroidisseur automatique raha petsy ny fotoanantsika aty amin'ny galaxy aza dino a fa raha tsy misy vehivavy dia tsy nisy zao rehetra zao a raha tsy nisy vehivavy dia tsy nisy lehilahy afakely zany ohatra mitombona ihany aloha ao anatin'izay toizantsika ny fampahalalam-baovao be dehibe nareo tao anatin'ny fiatoana kely eny no mamitany hoe mba iverehny kely mihitsy aloha le resaka knapsa fa inona marina ny fandehan'la vola fa inona la dossier inona le nyresahana ho avy eo ary ny anjany atsofa ny azakazaka izy nykoropaka any ambany any hoe andao ary aloha iverenanao fitinina mihitsy la zavatra mitranga tamin'ny lakamisy iny raha tsy disotsika
Dio arantsika ny matondatsotra ny sampana fampalalamba vao rehefa avy eo fa ataontsika ny amin'ny faraparany any izany fa PDP vaovao ato izany hoentina amintsika toy karena. Miariary tao anatin'ny fisokafan'ny sisitany nanomboka ny sabotsy teo ny fanomezana tombon-dany kompanie vitsy ao anatin'ny fiverenan'ny sidina amin'ny fomba ofisialy tsy misy afa-tsy kompanie roa ankoatra ny kompanie izay efa niantoka ny fitaterana nandritra ny fibona ihany a no misahana izany ankehitriny. Tsy hanome antoka amin'ny fanarenana ny fizahantany sy ny toekarena nefa izany tranga izany raha ny fanohikevitra androany ireo kompanie ireo izay tsy misehatra raha tsy ao amin'ny kontinanta eropeana irery any. Ampihimamba ataon'ny eropeana eto amintsika izany hoy ny hafa ny sasany manontany tena ny aminy hoe misy tsotsoro misy kopakisasahana ve ao anatin'izany rehetra izany tsy hanokafana ny fifaninanana tena zava amin'ity fitaterina nabakabaka eto amintsika ity. Francais Rakotomanga Sinara Jonarzo. Voaporofo ankehitriny ny fanomezana tombon-dany manokana ireo kompanie mpitaterina isanany sidina eto Madagasikara sy any amin'ny firenen-kafa. Air Austral izay isanany sidina mankany La Réunion, ny Ozera kosa misahana ny sidina amin'ny Italia ary misy ihany koa ny kompanie frantsay izay efa nisanatra amin'izay ny fitaterana anabakabaka na dia teo aza ny fibohana. Kompanie eropeana avokoa araka izany ireto omena tombony manokana ireto. Mihoatra ny dimy anefa ireo kompanie hafa efa niara-niasa tamin'ny Madagasikara hatramin'izay. Ankoatra ny fifehezan'ireo eropeana ny fitaterana nabakabaka ireo dia mbola voafetra ao anatin'izany ny firenena afaka ny ifanerasera amin'ny Madagasikara. Fisokafana sadasada no misy ankehitriny raha ny fanehoan-kevitra. Ny impact tonga dia mazava ho azy fa vitsiny izany no vola vahiny ho avy eto Madagasikara sy mariantsika fa ny fizahantany no isany mampiditra vola vahiny betsaka ny eto Madagasikara dia misy fiatraikany mazava ho azy any amin'ny ariary izany. Satria ny ariary moa hitantsika fa miankin-doha amin'ny vola vahiny izy a satria tsisy manosika anazy dia manarak'izay ihany koa mazava ho azy fa tsy mbola iodina tsara ny asa ao Nosibe a sy amin'ireo faritra izay mandray mpizahatany eto Madagasikara fa tsy maintsy ny olona vao olarainao savon italien zany no avy eto fa reo ve ny tena paketo Madagasikara. Zay zany ny fanontaniana tena tsy tokony napetraky ny fanjakana alohany nanapahany hevitra. Toekarena ny efeto no resahina ary mbola tena ao anatiny dingan'ny fanarenana izany isika ankehitriny. Ankoatra ny fizahantany izay hiamiezaka ny makarivotra vaovao ankehitriny dia tsy afaka ny manome antoka ireo mpandraraha ity fepetra napetraky ny ministera ny fitaterana ity zany ny fanoekevitry ny Union de Base pour la Révolution de Madagascara. Mampametra mpanontaniana hoe amin'ireo kompanie mpitaterana roa ireo ve no tena mandraraha sy misehatra ny mpandraraha malagasy izay misehatra eo amin'ny resaka fizahantany? Eo amin'ireo kompanie mpitaterana roa ireo ihany koa ve ny mpizahantany mameno sy mamerina ny tamberimbidy ho an'ny firenena malagasy any amin'ny fampidiram-bola ho an'ny kitapom-bola mpanjakana? Ny tena loza ateraka izany anefa dia saika ny maro anisa ny 800,000 ny mpisehatra amin'ny fandrarahana fizahantany dia ivelan'ny Eropa no maro anisa satria maro ny fantatra misehatra amin'izany. Ny itenena anazy dia ny hoe tsy afaka hamaritana ny fisondrotan'ny toekarena malagasy a ireo fisokafana amina kompanie mpitaterana anankiroa ireo. Mifanipaka amin'ny tanjona hitondrana fanarenana amin'ny fizahantany ity fepetrapetraky ny fanjakana ity ho ireo mpisehatra, fepetra izay ampiemotra indray ireo vahiny raha ny fanehoan-kevitra. Ny fizahantany anefa izay isan'ny mampiditra ny ampaham-bola betsaka ao anatin'ny kitapom-bola mpanjakana isan'ny efa nanao antso manoloana izany ny GEM. Ankoatra izay dia mampanely lakolosy ihany koa ireo mpandraraha amin'ny fizahantany any Nosibe ankehitriny ity toerana ity izay isan'ny be mpisafidy indrindra raha aty Madagasikara. Efa nresaka fizahantany tsika dia nresaka fitaterana ao anatin'izay resabe ilay resaka valizy a misy kodiarana sinisisa rehefa avy eo izay ho resantsika mihitsy satria misy vaovao somary mihazakazaka moa any ambadika any izany dia mbola mandravona izany ny chef d'édition ary ny anjanyrentso ambadika eo a fa iresaka politika vetivety aloha sika hanoizantsika ny fampahalalamba vao mandra-piandren'izany. Tsy misy resaka intsony famerenana ny fifidianana eny amin'ny kommunea maro izay tsy ahitana be ny tanàna nampanolontsaina amin'izao fotoana izao a na dia efa ela aza ny dila ny fotoana izay nomeny ny fitsarana natotosana izany
fandikan-dalàna zany hoy ny fiarahamonim-pirenena nanontaniany mpanao gazety androany manany amin'ny mety sy ny kajikajy politika samihafa ao anatin'izany kosa ny antoko politika madio a antoko politika isan'nyzandriny to amin'ny firenena koatra izay manano sarotra ny itondrana fampandrosoana amin'ireo kommuna ireo noho izy ireo verzo amin'ny tsy fisinny rafim-pitantanana voafidim-bahoaka hoy atranony fanehoan-kevitra Jinara Joanarsoa Francia Rakotomanga. Miditra amin'ny fahatelo taona ny fepitoam-piasana ireo ben'ny tanàna sy mpanolontsaina manerana ny nosy ankehitriny. Mbola misy amin'ireo kommuna manodidina ny 30 anefa misy olana amin'ny rafitra. Tsy nahitana ben'ny tanàna, tsy nahitana mpanolontsaina. Misy ireo kommuna nahitana tsy fahatomombanana ka nodidiny ny fitsarana ny amerenana ny fiovianana. Efa misasaka nefa ny fepitoam-piasana tsy hita ihany ny fanomanana izany fiovianana izany. 20 aorian'ny fahitana ny fahabangana no tokony anatanterahana azy araka ny voafaritry ny lalàna hoy ny teo anivon'ny observatoire safidy. Tsy mbola nahitana fiomanana nefa izany indrindra amin'ny fisian'ny birao vaovao mandrafitra ny seni ankehitriny. Tsy mbola misy atreto ny fanomezan'ny seni ny tolokevitra amin'ny tetiandro anatanterahana izany mangina ary odin'ny fanjakana tsy hita ny tokony anaovana izany ho laharam-pamehana. Sakana ho an'ny lafiny fampandrosoana nefa ny fahabangana tahaka izao izany fanehoan-kevitra. Raikitra an'ireo ben'ny tanàna no mitondra ny fampandrosoana any fotony. Dia araka ny voalazan'ny lalàm-panorenana dia olom-boafidy izy ireo. Ny ben'ny tanàna io koa nefa tsy afaka manapa-kevitra raha tsy misy ny fankatoavana nataon'ireo amin'ny mpanolontsaina. Dia izay ilay mampifameno an'izy roa io. Noho izany izany ny tsy fahampian' izay rafitra voalazan'ny lalàna izay dia miteraka fahatereny ny ezaka tokony atao hampandrosoana ny ilay kommuna. Any izany no tena olana. Sady ihany koa izany ny olona mipetraka ao io izany olona tsy hoe tsy redevable na hoe tsy manana tamberina ndraikitra amin'ireo vahoaka satria tsy olom-boafidy izany zareo fa olom-boatendry. Zay izany tsara ho fantatsika. Dia dikan'izay ny zavatra ohatra ny hoe ilay zatra rotina manao sy ny neta sivila sy ny karazany ireny ihany no ataona. Fa raha resaka fampandrosoana ohatra ny hoe fametrahana fotodrafitra aza ohatra ny hoe fitadiavana mpamatsy vola sy ny karazany izany izany dia tsisy andraikitra amin'ireny kommuna ireny. Manahy amin'ny mety sy ny katsy politika ao anatin'izany ireo antoko politika izay isan'ny faninana tao anatin'ny fiovianana kominaly. Ankilany tsy azo antenena intsony ny ahatotosa izany raha ny zava-misy ara-politika ankehitriny. Ny aloha izany taratry ny hoe tsy fanajana lalàm-panorenana aloha ny anankiray satria efa nitsangana ara ny sena ny antemeran-doholona efa voafidy daholo ny senatera. Dia nefa ireo hoe ben'ny tanàna sy ny conseiller municipaux izany ny mpanolontsaina ny tanàna anisan'ny grands électeur tokony fidy ny sena. Ny zavatra misy amin'izao dia efa tsy antenaina intsony aloha izany hoe fifidianana an'ilay maire mbola tsisy hoe toerana mbola tsisy maire dia efa tsy antenaina intsony izany satria efa ny fifidianana amin'ny 20 sy 20 no efa mahamaika amin'izao. Efa mahamaika ny hitantsika hoe ny mpanao politika, ny fitondram-panjakana, ny seni, izany hoe efa karazany efa hoe ranondraraka iny izany. Tsy ahivina fa tamin'ny 20 sy 20 no nanatanterahana ny fiovianana ben'ny tanàna teto amintsika. Amin'ny 20 sy 20 no tapitra ny fepitoam-piasan'ireo olom-boafidy tamin'izany. Ny lalàna ihany koa nefa mametraka fa tsy azo atao intsony ny mikarakara fividianana heritaona mialohan'ny ahatapera ny fepitoam-piasan'ireo olom-boafidy. Hatramin'ny faran'ny 20 sy 20 ity araka izany no ahafahana mikarakara ny famerenana ny fividianana amin'ireo kommuna voakasika andrasana ny fanapa-kevitry ny governemanta amin'izany. Ankilan'izay afaka manome sosikevitra amin'ny tokony rosoana amin'izany ihany koa ny seni. Isan'ny asa goavana miandry ireo mpikambana vaovao eo anivon'ny seni araka izany ity famerenana fiovianana kominaly sy munisipality ankoatra ny fanavozana manontolo ny lisy fifidianana. Iresaka fifidianana tsika ino moa izany izay ny momba ireny fifidianana mbola tsy mety tafaveriny ireny hatramin'izao fa efa miazakazaka ny ivelan'ny mpikarakara ny fifidianana manao izay hahafahany any ivelany mifidy afaka andray anjara amin'ny fifidianana ny malagasy rehetra tsy akanavaka mipetraka ny ivelany amin'ny taona 20 sy 20 efa naparitaka amin'ireo masovonin'ny Madagasikara ny ivelany ny taratasy ho fenoin'ny olom-pirenena amin'ireo firenety samihafa rehetra
afahana manisa sy mijery ny fahavononan'ny malagasy any ivelany ao anatin'izay fiatrehana fifidianana izay raha ny fanazavana avy amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny raha ntsika ny fanehokevitry ny mpitondra teniny zany ministera izany. Rehetra miasa simonina ny ivelany na any amin'ny firenena misy masoivoa ny Madagasikara na any amin'ny firenena tsy misy masoivoa dia afaka mameno ny taratasy izay naparitaka eny amin'ny tambazotra ny ministeran'ny raharaham-bahiny. Ao anatin'izany taratasy izany dia angatahana ny mombamombanao, ny mahakasika ny toeram-ponenanao, ny ihany koa ny mahakasika ny laharan-tariby izay mety ahazonanao ary indrindra indrindra ny adresy mailaka ahafahana mifandray aminao. Koa manentana antsika rehetra malagasy ampelezana mba ameno ny atota taratasy angatahana amintsika mba hahafahantsika hisitraka an'izay zo hifidy izay. Ho an'ny atsy Frantsa manokana ny masoavy Madagasikara ao Parisy ny andrenesana fitarainana maro samihafa amin'ny fomba fandraisana sy ny fanomezana fanazavana mbola hiverenantsika ny mikasika izany. Ady amin'ny fanondranana harem-pirenena kosa noraran ny ministera ny fitondrana valizy misy kodiarana amin'ireo valizy entitanana miditra ao anaty fiaramanidina na ny bagage en main izany tsy anafoana ny fanondranana ara-pirenena tsokosoko izany hoy ny mpanao politika nanao hevitra manoloana ny mpanao gazety androany karazana fandrebirebena ary fepetra tsy mifanaraka amin'izay takiny ny vanim-potoana ihany koa. Jasela Anjara Feno sy Rova Randremiangson. Tsy azo ampiasaina hitondrana entana na anaovana bagage en main ny kitapo na valizy misy kodiarana na valiza roulette manomboka izao. Voankasika izay ireo rehetra mandray sidina mivoaka ny Madagasikara. Fepetra na be resaka nanomboka tamin'ny fisokafany sistana izy io. Fanambarana ny tsoratra na communiqué aloha no nampahafantarana izany no soniavy ny talet generaly ny ACM. Androany maraina, misy publication niparitaka indray tao amin'ny tambazotra sosialy Facebook fa tsy avy amin'ny ministera ny fitaterana io fepetra noraisina io. Ny atoandro teo anefa nampiantso mpanao gazety vitsivitsy mivantana ny ministry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetry ny andro Tinoka Roberto nilaza mahitsy fa fanapaha-kevitra noraisina tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra mihitsy ny momba ny fandrarana ny fitondrana ireo sac na valiza roulette, izany hoe ny fanekena ihany ilay fepetra. Ady amin'ny mpanondrana repirenena tsokosoko no antony hoy ny nambarany. Tsy hoe tsy azo tao ny mitondra bagage en main fa ny kojakoja zay tena ilaina mandritry ny sidina no azo entina, strict minimum, strict vital ihany koa satria mety misy fanafody anatin'ny rery zavatra reny zay no entina. Ny ordinateur ajanona, ny antony misy koa zavatra hita tao rinany fanadiadiana plaque ny reny ordinatera reny soloiny zareo volamena, ny batterie soloiny volamena dia najanona koa zany a zay ordinatera zay. Tsy ahafoana ny fanondranana repirenena tsokosoko zany fa fandrebirebe tsaina fotsiny hoy ny mpanao politika Rivo Masiajana ny hoevitra mahitsy. Rehefa misy zavatra mitranga dia mitady solution facile isika, mitady visible matetika hoe inona ireny resahana andrebirebe na saim-bahoaka. Raha tsy hevitsika kely hoe tsy azo tao manondra baderosy, be dabe nondra baderosy ary saika ola kaiky mpitondra fanjakana tamin'ny teteza mita. Tsy azo tao manondra volamena, misy manondra volamena misy amina kilao amina taonina de le ny magaga antsika zany zao a le olona irahana matetika no saziana de migadra fa le mpaniraka mbola tsisy nigadra hatramin'izao hoe ary mbola tsisy samyteny hoe iza le mpaniraka tena mpanao le volamena. Andrasana kehitriny ny vokatry ny fanadiadiana eny amin'ny fitsarana momba ny raharaha volamena 3.75 kilao tany Afrika Atsimo, 20 kilao mahery tany Seychelles ary ny 50 kilao tratra tany Comore farany teo. Fa ny hariva teo moa minitra vitsy ny alohan'ny fanomboana fampahalalam-baovao dia nisy ny fampitam-baovao avy amin'ny orinasa an-tambazotra iray ny serasera Mada zany a izay fanaovana serasera moa zany hoentina miaro ny fitondram-panjakana raha ny fironany fizaram-baovao izay ataony ity page ity pejy ity dia nilaza fa retsilitsofina fa voateny mafy ny ministry ny fitaterana izay nilaza fepetra tsy nankataovy ny filan-kevitry ministra izany akory momba ny entana afaka entana miditra ao anaty fiaramanidina na bagage en main. Voalaza ny ty fampitam-baovao ity moa fa dia hoe tezitra mafy aminy ny filoha ka nasaina nanitsy ny adalàna be notenenina izy tsy nisy fanapaha-kevitra izany resaka valizy
misy kodiarana sy ordinatera portable izany mihitsy tao anatin'ny filankevitrin'ny ministra ny 23 febroary lasa teo izany. Anao izany moa izany dia nandrasana ny fanazavan'ny ministra mikasika ity raharahatiany niakatra mivantana tao amin'ny fahitalavitrapirenena izy tao renin'izay fa tsy nisy ny resaka manodidina ny fisian'izay hoe fibedesana zay na tsia. Toy izao ny ampahan'ny fanazavana nangony ny mpanao gazety Tsasila Anjara Feno ny ministra misana ny fitaterana. Ary tianay ny manambara fa tsy mbola fanambarana ofisialy akory iny taratasy mivoaka iny fa resaka fifanakalozana administrative, échange administrative miaraka amin'ny reo kompani reo sy reo ministera retraretra reo no natonga niny taratasy iny natao. Ary aorinan'iny dia tokony misy zany ny fifandiniana. Palliative ihany, zany hoe temporaire mba ahafahatsika misoroka sy hosarotiny amin'izay arem-pirenena zay. Ary dia raiko manokana eto androany ny fahasahin'ny fitondram-panjakana, fahasahin'ny filoham-pirenena indrindrindrindra miteny hoe oka zay. Tsy mandray andraikitra ny mpitondra fanjakana manatsiny. Mandray andraikitra ny fitondra fanjakana androany dia zahay kosa te hiteny hoe aza tao kilalao njaza ohatra izany ny fitondrana ny raharaham-pirenena. Tsy ho lalaovintsika amin'ny resaka Facebook ny fitondrana raharaham-pirenena fa tena atao amaha izy azy ary tokony sarotiny amin'izany. Zay ny fanazavana ny ampahany moa izany tao anatin'ny fahitalavitra somary nienjikenjehny izy iny satria sady nanomboka ny vaovao antsika ny mbola tao anatin'izay fanambarany izay dia naneho hevitra ny ministra ny ady hevitra azy amin'izao fotoana izao dia hoe ahoana inona no toyny ity raharaha ity satria maro no somary nanana fahatsapanany aminy hoe miantsoro menaotra ihany ve zany fandraisana fanapaha-kevitra any inona no tena marina ao anatin'izany. Ny hafa moa dia milaza mihitsy ny aminy hoe fame veriverezina mihitsy ny ady hevitra eto amin'ny firenena na hoe ahodikodina na hoe avily any amin'ny lalakafa ao anatin'izay rehetra efa mbola iverena antsika iny raha mpitso. Ivadika eo amin'ny pejy sosialy kosa isika tonga hatramin'ny hetsiky ny fokon'olona fitakiana fialan'ny sefo fokontany amin'izao ny korotana amin'ny fitsinjarana fanampiana eny anivon'ny fokontany eny nitranganyizany tao anatin'ny boriboritany teny amin'ny fokontany ilan'ny vato firaisana fahefatra omaly zany niarany herisetra moa ny sefo fokontany niantsony tompony andraikitra mahany olana tamin'izany iverenantsika avy hatrany izay rehefa avy eo eo amin'izay resaka sosialy izay fa ankilan'izay kosa efa voninao ny matoan-dahatsoratra ny sampana fampahalalam-baovao hoy ny mpanao gazety ary ny Anjandriantsoa saingy ndao aloha iverenantsika ho fitinina ary hoe ohatrany ahoana daholo ilay votoatin'ilay dossier izay nivoaka antambajotra navoaka ny mpanohitra ny diaspora lehibe ny diaspora any a Frantsa zany ny ainga avy amin'ny vaovao azon'izy ireo avy eto Madagasikara momba ilay raharaha ny knapsa izay na be resaka tokony isy fanadiadiana ataon'ny fitsarana sy ny samifinina manoloana izany raha ny fanehokevitra tsy mbola nisy ihany koa nitondra fanazavana moa izany momba ity raharaha ty raha vaovy misy fanazavana momba izany dia hoentintsika eto satria zontsika malala izany rehetra izany iverenantsika vetivety aloha izany famitinana ihany tiana ataon'ny mpanao gazety ary ny Anja Andriantsoa ity dia ho avy eo ntsika amin'ny matoan-dahatsoratra ny sampana fampahalalam-baovao rehefa avy eo taoary. Famoaham-bola tsy mazava miseho amin'ny endriny maro no navoaka ny faniry soerinay vo momba ny knaps voakasika izany ny karama sy ny ofantrano miopapana ho an'ny tale jeneralin'ny knaps voalaza fa 5 tapitrisa ariary ny karamany ary tafiakatra 4 tapitrisa ariary ny ofantranony. Nambaran'ny faniry soerinaivo fa misy famoaham-bola be dia be ihany koa amin'ny fividianana fiara eo anivon'ny knaps orinasa iray an'olona ambony akaiky ny fitondrana ary voalaza fa misy roam-pihavanana amin'ny tale jeneraly no nanaovana izany fividianana fiara izany. Manodidina ny 1 miliara ariary izany tamin'ny taona 2022 fotsiny. Tsy mazava ihany koa ifaniry soerinaivo ny fanomezana tompona andraikitra avy amin'ny knaps zavola fanomezana aman-jatony tapitrisa ho an'ny fikambanana sy fiangonana. Manodidina ny 200 ariary ireo tamin'ny taona 2022 raha ny fanazavany arak'ireo atotataratasy ny voaka manaporofo izany. Miantso ny fitsarana malagasy ny samifinina ary ny paksy ny bionko anokatra fanadidiana makasika ny ahy mipetraka amin'ny fitantanana ny volan'ny mpiasa ifaniry soerinaivo. Misy detournement fa misy zatra tsy mazava avy eo amin'izao tsika miteny izao
Za zany dia miantso ny solidarité syndicale de Madagascar. Tena mba jerevinareo akaiky ty zavatra ity. Ny Bianco, ny chaîne pénale antiny fandefasana vola vetrany ao amin'ny amin'ny kapeany manodidina ny 300 miliara ariary ka hatramin'ny manodidina ny 400 miliara ariary isataona eo ny reny vola eo anivon'ny KNAPS. Ny alakamisy teo no nivoaka tao amin'ny tambazotra sosialy ity raharaha ity tsy mbola nisy nazahoam-panazavana nandisona nanamarina ny voalazany avy amin'ny fanjakana na ny ministeran'ny vola sy ny toekarena na ny ministeran'ny asa hatramin'ny fotoana nanondratana ny vaovao. No resantsika teo tao anatin'izay hoe ny fivoaran'ny vaovao zany tao anatin'ny efatra dimy andro izay hoe toy ny ahoana no fiatraikan'ny toy anindra rano napoakany teo anivo ny diaspora mpanao hiditra RMDN diaspora iny a araka izay endrin-javatra no tarafina teto antoerana sy ny zava-nisy izay efa nyresantsika tany amin'ny tapany voalohany tamin'ny fampalalam-ba vao teo ny hoavin'ny firenentsika eo amin'ny resaka fampiarana ny tantan-dalàna ny eo amin'ny resaka mangarahara ny eo amin'ny lafiny demokrasia indrindraindrindra ny fahalalàna sy ny fahafahana maneho hevitra fahasahiana mijoro lasa mampiorohoro sy mampatahotra amin'izao fotoana izao mba tondatsoratra ny sampana fampalalam-baovao. Dia ny akanidina teny amin'ny manam-pahefana ny mpitarika syndikat eo anivon'ny KNAPS hatramin'ny faran'ny herinandro teo antony tafapiritsaka ary tonga eny am-pelatanan'ny antokom-panohitra any Frantsa ny votoatin'ny fomba fitantanana sy ny famoaham-bola tao amin'ity tahirim-bolam-panjakana ity voampangahoana moaka vola amin'ny tsy tokony ho izy ireo tompony andraikitra eo anivon'ny KNAPS noho izany tranga izay tao manam-pirofo fa hiara-ny tantely afadrakotra ny volam-panjakana ao amin'ny KNAPS. Ny zava-misy ankehitriny ireo mpiasa voapanga fa namoaka izay heveriny fa fandikan-dalàna tranga tsirariny indray no sahirana dimy andro aty aoriany ny voany ity raharaha imasom-bahoaka ity tsy reny fisin'ny fanadiadiana na ny fianoana avy hatrany ireo rehetra voatonotonona amin'izany ny raharaham-pitsarana hore atoato izany dia ny momba ireo mpiasa namoaka ilay dosier fa tsy momba ilay votoatin'ilay dosier ny momba ny votoatin'ilay dosier nefa no zava-dehibe indrindra ho an'ny mpiasa sy ny vahoaka mandolatsakemboka isam-bolana ao amin'io tahirim-pirenena io ietsika ve ny Bianco, ietsika ve ny GE, ietsika ve ny governementa manoloanaireo tompony andraikitra voatonotonona ireo mitovy fa tsy sahala amin'ilay resaka raharaharavinambininy ity tranga ity ilay mampaneno lakolosy indray noho ny fandrombahana notoriana ny akanidina teny amin'ny tribonaly rehefa nipoaka ny raharaha marché publika tsy manaja lalàna tao amin'ny ministera ny fahasalamana ilay lanceur d'alerta indray no notoriana indray mandeha sy indroa fa ny votoatin'ilay voalazany tao tsy naharotitra ny fitondram-panjakana hatraizany fahamarinan'izany iza ny tompony andraikim-panjakana tompony antoka tamin'izany nandeha tamin'ny laoniny ve izany fitanana ny volam-panjakana ao amin'ny ministera ny fahasalamana mandainga ve ilay lanceur d'alerta aiza ny fampiarana ny lalàna manao ahoana ny fitantanana ny vola tao dia lasa fomba fanao ary lasa mampiororo mihitsy ny fampiantsoana eny anivon'ny mpitandro filaminana ho an'ireo olom-pirenena na mpidirina ponja ohatra ny olon-tsotra iray namoaka ny vaovao tao amin'ny tambazotra tserasera izay nanatitra ny vaovao momba ny fisin'ny sakorika tamin'ny resaka fanampiana tamin'ireny rivodoza sy andro ratsy ireny tao amin'ny tambazotra tserasera ny fatezeran'ny olona noho ny fizarana fanampiana tsy mitovy sy ny fitarazony izany noho ny resahany olom-pirenena malagasy iray io voalaza moa fa notorinyny tompony andraikim-panjakana hafa depute sy chef sisco izy ary voasokajo fanalambaraka ny fitondram-panjakana ny vaovao ndray sy ny momba ny fanendrena manam-pahefana tany an-toerana momba ny vaovao tany kiongo ny fizarana vary tambokapoaka madiko sy ny fizarana menaka kapisily sarona tavoangy moa dia nampiantsoana olom-pirenena iray ihany koa izay namoaka sarimomby izany ny dobokaponja ihany koa io olom-pirenena io taorian' izay miandry fitsarana any am-ponja na dia teo aza ny fanamarinam-baovao nataon'ny depute voafidy tany an-toerana fa nisy tokoa ny fizarana vary tamin'ny madiko sy ny menaka tamin'ny kapisily satria tsy ampy ny vary novidiana tany fotony hozaraina amin'ntraboina vary zato gony ho an'ny fokontany 580 hoy ny taremarika nomeny ny depute enikiongo vary tapagony mahery izany
tamin'io fotoana io no nozaraina isaky ny fokontany izay samy nanana traboina daholo. Lojika izany raha tsy ampy ilay izy. Fa dia nampiakanidina ary napiditra ponja aloha ny filazana vaovao momba izany. Taorian'izay moa maro ireo be ny tanàna nanapa-kevitra tsy hizara fanampiana amin'ny vitsivitsy nozarain'izy ireo intsony fa hoe anaratsendrika ny fitondram-panjakana izany. Tsy moramora intsony noho izany no hoe masama ny hevitra eto Madagasikara fa mety hovidian-dafo izany ho an'ny olom-pirenena. Na te hijoro olom-pirenena tompony andraikitra aza ka miroso amin'ny fitorohana na ny fahasahinina mitorika dia mitaitain-dava. Be ny olon-tsotra no mifitsaka noho izany ary na mahita tranga tsirariny na fandika an-dalàna miariary aza eny amin'ny sehatra misy azy ireo dia misafidy ny mangina noho ny tahotra sy ny orooro. Ho an'ny mpanaramaso ny fiainam-pirenena sy ny olom-pirenena miezaka mamaka faka ny fiainam-pirenena moa manontany tena izy ireo. Nanao eloka be vava noho ny fanondranana re-pirenena na ny fanodikodona mbolam-panjakana ve ireny olon-tsotra ireny no aingana dia aingana ny fandraisana fepetra sy ny fampiantsoana azy ireny? Ireo voatonotonona miresaka miliara kosa mba manao ahoana? Ankoatra ny olom-pirenena tsotra masamy teny, ireo lanceur d'alerte sy mpanao gazety efa niakanidina teny amin'ny mpitandro filaminana sy ny fitsarana moa efa lasa mahazatra. Mahita raharaha ary sahirana matetika izay masamy teny satria aingana dia aingana ny fiampangana sy ny fisokajiana azy ireny ho mamoaka vaovao tsy marina, manakorotana, manohitohina ny filaminany tany sy ny fanjakana, fanalambaraka ny mpitondra, filazana lainga sy tsao, aingana be ny fanadidiana sy ny famotorana. Misy anefa nitranga izay tao tsy lasa lavitra mihitsy izany na fanadidiana taon'ny fitsarana na ny famotorana taon'ny mpitandro filaminana na ny fitsiriana taon'ny IGE na ny fanjakana. Dosie na raharaha firy izay no nandrenesana anaran'olona ambony ministra, tale, sekretera jeneraly. Ao no mikasika ny tsenam-barom-panjakana, ao no mikasika ny raharaham-panjakana, ao no mikasika ny ahiahy kolikoly na fanodikodona mbolam-panjakana. Ny mahavariana dia na dia efireny aza nitatitry ny cour des comptes momba ny fitantanana ny volan'ny COVID ohatra izay manamarina ny feo. Efa eny momba ny fisian'ny fanodikodona mbolam-panjakana miompampana matetika dia tsy mbola misy ihany ny fampiantsoana na raharaham-pitsarana makasika izany. Tsy resahana intsony ny raharaha SMMC ohatra na ny raharaha écran plat, eo ihany koa ny raharaha tale jeneraly ny tahirim-bolam-panjakana teo aloha izay nesorina rehefa nampangaina ho nanao kolikoly nefa nangina tanteraka amin'izao fotoana izao. Manontany tena ny mpanara-baovao manoloana ireny raharaha ireny saingy tsy misy fanazavana. Miverina any amin'ny fanaovana ny fitaovana politika ny ambaratonga mpitsarana ny adihevitra manoloana izany. Ny zava-misy aloha mazava ny afatra ho an'ireo olom-pirenena tsotra isan-tsehatra na inona na inona zosy fahalalahana maneho hevitra na miteny voalaza fa arovan'ny lalam-panondrenana na inona na inona fahamarinany votoatin'izay ambara. Raha vao manotohina ny manam-pahefana izany dia manahirana hatrany. Mampiraviravy tanana ny olom-pirenena maro izany hoy ny mpandinika politika ary manohitohina tanteraka ny fahasalamanny demokrasia eto amin'ny firenena. Ny fahasalamany ny fanehokevitra eto amin'ny firenena tondro rehefa hijereny ny mpiaramombona antoka amintsika ahafahany mametraka ny fifampatokisana na ny fahazahoana antoka fa mandeharaka ny tokony ho izy ihany koa ny fanaraha-maso ny vola izay ampiasaina eto Madagasikara, zany hoe mifamatotra zany rehetrarehetra zany ary mifandraika amin'ny hoe fahatongavan'ny fampiasam-bola na avy amin'ny tsy miankina ny ivelany io na ny fanampiana ara-bola avy amin'ireo mpiaramombona antoka ny ivelany izay misy fiatraikany amin'ny fiodin'ny toe-karena sy ny famoronana azy eto, zany hoe mifamatotra amin'ny fanaingana sy ny fanatsarana ny fahefa-mividy sy ny faripiainana mihitsy zany ho an'ny isan-tokantrano izany rehetra izany. Nresaka sosialy tsika teo ampahany efa nyresantsika tany anaty matoan-datsy ohatra ny sampana fampahalalam-baovao ihany koa ny momba ireo fitsinjarana ny fanampiana sy ny olana samihafa nateraka izany, fa dia nresantsika teo ny eny amin'ny fokontany ilan'ny vato firaisana izany. Ao anatin'izay iverenantsika eo fa ny sehatry ny baolina kitra
dia iatrika lalao ara-piralahiana ny ekipa pirenena Barea Madagasikara ny 26 martsa ho avy izao raha ny fampitam-baovao izay re izany lalao ifanandinana amin'ny Togo iomanana sady amin'ny tsetiana ny kanina 28 io ka saina ho amin'ny herinandro manaraka moa ny fanendrena ireo mpilalao andrafitra ny ekipa hiatrika izany. Manomboka ndraiky 26 martsa kosa ny fampivondronana anazy ireo any Marrakech any Maroka. Ny fitondrana ireo ekipa any an-toerana sy ny sakafo ihany koa no vola entoan'i Madagasikara mandritra ity lalao ity. Ny ambiny dia entoan'ny firenena mpampihatrano hatreto tsy mbola fantatra izay ho mpanazatra. Ho voatendry zany nanomana ireo ekipa pirenena hiatrika ity lalao ity sy ny fanomanana ny kanina 28 toy an'ilay fitsarana izay napetraky ny komite mpanatanteraka momba ny fanalana ny sekretera jeneraly ny FMF sy ny DAF amin'ny toerany dia tsy mbola voafaritra mazava ny fotoana ivoahan'ny didim-pitsarana momba izany miankina betsaka amin'io ihany koa ny mety hisin'ny sazy na tsia avy amin'ny FIFA amin'izao fitsarana ny fitsarana tsotra ny raharaha anatin'ny federasiona malagasy ny baolina kitra izao. Hitantsika eo moa ny fivoaran'ny vaovao mikasika izany. Tranga-piarahamonina kosa indray mikasika ny raharaha izay nahafatesany ilay raim-pianakaviana hita teny Talatamaty Amboripotsy. Tsy mbola fantatra ny fotoana iakaran'ny raharaha eny anivon'ny fahampanaovana araka ny loharanom-baovaonay a. Efa tapitra tamin'ity androany ity moa ny 8:30 ora nitazomana ireo voaroroa hita afaka raha telo zany ireo olona atao andromaso amin'izao fotoana izao a, ka isan'izany a ny zao tany ilay namony ainy araka ny loharanom-baovao hatrany. Ny ezaka nanontany moa ny mpisolovava ny fianakaviany ity namony ainy ity ny mpanao gazety fa dia ho hita eo ny fivoaran'ny vaovao rahampitso amin'ny fanampim-baovao izay omeny izy ireo zany a momba ity raharaha isan'ny nanaitra ny rehetra ity. Resaka heroïna kosa indray ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana zava-mahadomely leny amin'ny fiarahamonina mpanjara heroïna dimilahy no sady mpanao fanafiana amin'ny tapedina no sarony zandary teny Ambohidratrimo ny faran'ny herinandro teo. Mbola tratra tao amin'izy ireo ny zava-mahadomelina midiny sy ny fitaovana fanondromana ireo olona mpanjifa izany nahatratrarana basipleta ihany koa tao anatin'ny tranondreto olon-dratsy reto araka ny fanazavana fantatra moa taorian'ny fanadihadiana fa ny iray amin'ireo efa gaigla amin'ny fitarihana famakitrano mitambasy anao isan'ny lohandohany mpisorona tamin'izany ary ny anja Andriantsoa sy anja Ramananjelina. Mpivarotra heroïna sy manindrona io zava-mahadomelina io eny amin'ny faritra Ambohidratrimo eny no tratry ny velapandriky ny zandary rehefa elan'ny karohana azy ireo. Manoloana ny resaka mandeha amin'ny fisian'ny mpivarotra io zava-mahadomelina mahery vaikio teny amin'ny manodidina any Ambohidratrimo. Taoriany ny loharanom-baovao voasambotra ny jiolahy miisa dimy sarona nandritra ny fisamborana ihany koa ny heroïna enina finosana izay milanja 7 grama miaraka amin'ny fitaovana fanondromana seringue miisa 7. Efa ela no nivarotra ity karazana zava-mahadomelina mahery vaika ity ireto jiolahy ireto. Nahitana basipleta, pistolet automatika marika Oklahoma ihany koa atao amin'izy ireo raha ny fampitam-baovao. Nisy fitaovana hafa toy ny fanapahana viana ireny pince coupante ireny ihany koa. Voalaza fa ireto andian'ny jiolahy ireto hatrany no tompon'antoka tamin'ny fanafihana ny tapiadiana Indrony Sesy teny amin'ny faritry Mahitsiny tokantrano iray voatafika ny 5 Janoary teo ary ny iray vao ny 26 Febroary lasa teo. Manentana hatrany ny fanomezana loharanom-baovao amin'ny ady atao ny mpitandro filaminana. Ny mpanao gazety ary ny anjo Andriantsoa no mitondra ny fampalalam-baovao amin'izao rehefa izao nampita vaovao izy mivoatra hatrany satria nisy ny famiarenana ny aino zany ny fanehokevitry ny minisitry ny fitaterana teo anivon'ny TVM izay nezahana nanangonam-baovao antsika mianakavy manaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny ABC moa zany a tamin'ny ity androany ity a nanintsy ny fanapa-kevitra izay noraisin'izy ireo zany ny fitondram-panjakana tsy voarara intsony indray ny fitondrana ordinatera portable any anatin'ny kabina zany ao anaty fiaramanidina ery Piangana miala eto Madagasikara izany. Azo entina ao anaty fiaramanidina indray ny ordinatera portable raha ny fanazavana nentin'ny ministra tompony andraikitra izany rehefa ny fampiresaka tao anatin'ny niaraka tamin'ny sampandrarahany fahatserana moa zany a dia niseho
fadia manana ny fitaovana ahafahana mijery ny ao anatin'izany ordinatera izany ny fadi-tseranana eto amintsika raha ny fanazavany ny ministra trany a atao anatin'izay, zany hoe tsy olana indray zany ilay ordinatera hoentina ao anatin'ny kabina telefonika araka ny fampitam-baovao fitateram-baovao eto ambany masonay eto amin'izao fotoana izao a, mbola iverena antsika ihany zay ho amin'ny rahapitso satria dia adevitra sy resabe samihafa izany. Fa efa noresahana antsika teo ny momba n'ilay fizarana fanampiana ny afara amin'ny fitakiana fanalana sefo fokontany firy minitra izao iary ny anja Andriantsoa raha antsika avy hatrany ny olana izay nitranga teny amin'ny fokontany ilany vato tao anatin'ny firaisana fahefatra manoloana izany de nisy fokontany iray moa zany no lasa ifanitofan'ny olona manoloana n'izany olana samihafa izany maromaro raha teo ny raharaha izay lasa iampangano ny mpiarabelolana ity tompony andraikitra iny anivo ny fokontany ity nanao ny angom-baovao momba izany ny mpanao gazety Jasila Anjara Feno sorovana Andry Miangason tamin'ity androany ity raha ntsika ny tsipiria. Tokony tamin'ny fitoro ariva tamin'ny sabotsy teo nisy andian'olona tonga nitabataba teo amin'ny brao ny fokontany ilany vato pasika aiza ny anjara fanampianay ho ny antsoantso nataon'izy ireo nisy nampandre tamin'ireo fokon'olona ireo fa efa misy tike izarana fanampiana eny amin'ny brao ny fokontany fa hafeny nisy fokontany zany avy eo fitividiana ny olona omena azy tsy marina zany hoy nisy fokontany rehefa nanontaniana androany dia veriko hoe mpangalatra zany no avy any ambanitsinana amin'ny sekteradio ihany dia izay miteny hoe toa misy mpangalatra zany kay tsy mpangalatra ilay izy fa aty amiko zareo ny vatana tonga di akisitina vovinakanjo hoe avany tikenay afeny lah ny tikenay makatsy ny makaroa dia ohatran'izay ilay izy moa dia zah moa ny sasany ny olona hoe mandana mody président rehefa tsy misy zany dia lasanody a dia rehefa nazavaina an'lay olona zany ilay izy a hoe mbola tsisy an'izany io nandray satria tsy azoko raha tonga ato zany tsy azoko kofisikena na indray mandeha fa rehefa antenena io mandehana anareo mitodotoany amin'ny fidy a fa ny fidy manao an'io fa tsy anjaranay manao an'io fa zay mpanatanteraka fotsiny io nge miandro toro e miandro fandaminany io mbola nitoy hatramin'ny alahady izany hoe omaly izay fihetsiketsehana nataony mponina sasany teny ilan'ny vato izay tsy nijanona amin'ny hifitsy nyjarana fanampiana intsony fa efa lasa fitakina ny fanesorana ity sefokontany nambaran'ireo mponina fa manararo mpahefana ity sefokontany ity ka isany nitarika ny fihetsiketsehana izay nitranga tamin'ny sabotsy teo ny ankoatran'izay ny taratasy moa zay raha manao résidence mbola zay manao photocopie ary zato ny anankiray mbola mandoa dimanjato zay avy eo iainany anaty kolokolo tompoko nikesy pokontanay fa fantatray fa tsisy tsony angambo koa mangataka anareo fitondram-panjakana zay mba hanontany nikesy pokontany eo aminy ary mangataka zay mba hanalana anazy fa tsy mandroso tompoko ny fokontaninay ary tsy maha président pokontany anazy tsony izahay rehetrarehetra amin'ny fokontaninay tsy mba mandray andraikitra mitombo ny fokontanin'olona rehetrarehetra rehefa mba manontany anazy zay ahoana ry président de ompany azonay teny ratsy ka zay tompoko de mangataka ny fitondram-panjakana mba hijery akaiky eto amin'ny fokontany misy anay a eto ilany vato pasika fa tena mafy tompoko mahazo anay eto amin'ny manodidina eto indrindraindrindra fa le resaka be antitra ny tanora tsy mba misy fandraisana andraikitra mihitsiny de zay zany mangataka hoe alao miala fa kolokolo sy ninona manjaka ao anatin'ny fokontany misy anay io misy arivo mahery teo ny olona voakasiky ny fiakaran'ny rano tamin'ny toeram-ponena ny tao ilan'ny vato nandritra ny fandalovany rivodoza sy toetrandro ratsy farany teo misy amin'ireo tsy maintsy nafindra toerana traboina hatramin'ny androany anefa tsy mbola misy fanampiana tonga teny antoerana hoy ny fanazavan'ny tompona andraikitry ny fokontany nisy fokontany miantso ny tompona andraikim-panjakana mahafaingana ny olana ny mponina sasany miantso ny tompona andraikim-panjakana anala ity se fokontany ity andrasana izay mety ho toy ny raharaha mahafy any mahazo ny eny fotony eny ao anatin'izay rehetra izay fa dia hitantsika io moa ny fivoaran'ny raharaha momba izany vidintsolika fantaniana apetraky ny maro amin'izao fotoanaizao hoe inona ary anao ahoana no fiatraika ny vidin'ny solika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena amin'ny fiainana ara-toekarena eto Madagasikara atsoatsy ny antony dia tsotra ny vidintsolika eto amintsika azonina ny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena nefa efa manodidina ny zato isan-jato ny fiakarany raha ampitahina tao anatin'ilay atao hoe vidintsolika tamin'ny fotoanandrony a izay ny azonantsika ny vidin'ny solika amidy eto zany tany amin'ny fimanodidina $70 io nefa nitazomina amin'ny vidintsolika eto Madagasikara amin'izao fotoan'izao nefa efa tafakatra $30 ny vidin'ny barila
hatramin'ny androany zany hoe nahitan'ny fiakarany hatrany amin'ny efatra faingo valo amby dimampolo isanjato zany tao anatin'ny telo ambin'ny folo andro monja izay nipoahan'ny ady tany Ukraine nianga zato dolara zany ny alatsinainy voalohan'ny volana marsa teo ary tonga valo ambin'ny folo ambizato dolara ny zoma teo ary dia izao tafaka raha telo amby roapolo ambizato dolara zao zany hoe raha ny fihazakazak'ilay fiaka vidin'ity soloko ity zany dia mandeha dia mandeha zany ary isan'andro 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 no fihetsehany zany fa hitantsika eo moa zany hoe inona no fepetra izay horaisin'ny fitondram-panjakana manoloana ity zava-mitranga ity manoloana ny fiakarany vidin'izay soloko izay dia miakatra ny koa ny vidin'ny angovo amin'ny ankapobeny ho an'ny any Frantsa dia ny governemanta mihitsy no miditra tsehatra manontona vola atotona ho amin'ny toekarena ho fiarovana mba tsy hitotongana ny fahefa mividin'ny vahoaka frantsay. Isan'ny andraikitry ny governemanta ny miaro ny fahefa mividin'ny vahoaka hoy ny ministry ny toekarena frantsay Bruno Le Maire noho izany ny fanjakana dia nanokana vola hatrany amin'ny 20 miliara euro hoentina miaro izay fahefa mividy izay. Vonona ny andray fepetra bebe kokoa anoanana ny tokantrano frantsay ny governemanta ny toerana raha ny fanazavan'ny ministry ny toekarena hatrany mikasika ireo orinasa frantsay kosa dia isy ny fanoanana kendrena manokana isan-tsehatra sy ny fanoanana faobe ho an'ireo sehatra izay mila izany manoloana izao fidangany vidin'ny angovo izao finaritra rakotomanana eo amin'ny sary ny France 24. Mitetina 20 miliara euro mahery ny tetibola voarakitra anatin'ny volavolan-dalàna ho fiarovana ny mponina amin'ny fiakaran'ny vidin'ny angovo ao Frantsa tsy mitsaha miakatra ny vidin'ny angovo any an-toerana. Nanapa-kevitra araka izany ny governemanta frantsay ny andany vola mitetina 20 miliara euro ho fanoherana ny fidanganan'ny vidim-piainana io. Nanamafy moa ny minisitra fa ny fanafihan'ny rosiana tany Ukraine ny atomboka tamin'ny faran'ny volana febroary no nanamafy ny fiakaran'ny vidin'ny angovo ao Frantsa. Raha tsy haivina, tamin'ny alarobia teo no nangataka ny Premier Ministre Jean Castex ny filoha Emmanuel Macron mba hamolavola drafim-pandaminana ara-toekarena sy sosialy hamaliana ny fahasairana nateraky ny adiny rosiana sy Ukraine anisan'izany ny fiakaran'ny angovo sy ny vidin'ny ankora fototra. Rendre l'accès très difficile. Any Frantsa trano moa dia nivoaka androany ny listre candidat ofisialy hiatrika ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny volana avril ho avy izao 20 moa zany izy ireo na feno ny fepetra hiatrehana ny fiodinana voalohany isan'ny fepetra notakina ny fahazahonana ny fiantohan'ny olom-bofidy miisa 500 ho an'ny kandidat tsirairay isan'ireo kandidat ireo ny filoha Emmanuel Macron avy amin'ny La République en Marche, Valérie Pécresse avy amin'ny Les Républicains, Fabien Roussel, Parti Communiste, Marine Le Pen, candidat ni Rassemblement National, Eric Zemmour, Reconquête, Anne Hidalgo, vient du Parti Socialiste, Izany. Manana, irei volana, yo, izy ireo zany andresena lahatra ny mpifidy sy anolorana ny fandaharan'asa hitondrana ny Frantsa ny efafolon'ny volana aprilo avy zao moa no tanterahana ny fifidianana fiodinana voalohany. Raha ny tombatomba ny mpanao fanadidiana samihafa dia mitarika hatrany amin'ny 30 isanjato ny ireo fikasanandrota bato ny filoha ampiherinasa Emmanuel Macron amin'izao fotoana izao momba ity raharaha ity. Fa any Ukraine kosa tsy maintsy resantsika isan'andro ity raharaha any Ukraine ity, ny antony dia tsotra satria io no vaovao isan'ny mampietanetana an'izao tontolo izao amin'izao fotoana izao an, ary indrindraindrindra misy fiatraikany maro amin'ny resaka toekarena eran-tany izany ady any Ukraine izany. Andro fa iraika amin'ny folo androany tanàna maromaro no nandraisan'ny rosiana fanapaha-kevitra amin'ny fampiatoana ady aloha zany an ahafahan'ireo sivily mivoaka makany Rusia. Fanapaha-kevitra tsy nekeny ny fitondrana ukrainianna izany noho ny antony tsotra dia ny nambaran'izy ireo fa tsy tokony andehanana ny olom-pireneny sivily any amin'ny Rusia izay firenena manan-bohitra ao amin'ny tanindrazany zany. Isan'ireo tanàna voakasika zany moa ny ao Kharkiv, Kiev, Mariupol sy Sumy izay efa niaritra ny zera-bomba nandritra ny andro maromaro zao hiatreto efa mahery ny ray faingo dimy tapitrisa ariary ireo mpitsopininana miala ny Ukraine hatramin'izay fotoana nanomboan'ny fanafihana nataony Rusia izay finaritra rakotomanana nanao ny fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny France 24.
Ny tony daroka bomba mahery vaika ataon'ireo miaramila rosiana ho an'ny tanàna ny Kharkiv alina. Androany maraina kosa, nanapa-kevitra ny ministry ny fiarovam-pirenena rosiana ny ampiato ny ady amin'ny tanàna maro ka nisan'izany i Kharkiv. Lalana iray any atreto miazo an'ny tanàna ny Belgorod ao Russie izay ahafahan'ireo sivily mivoaka ao Kharkiv. Toy izany ihany koa ny ao Kiev izay misy lalana ifandraisana avy hatrany amin'ny tanàna ny Bielorussie. Ho an'ny Sumy kosa, toerana roa no voalazan'ireo miaramila rosiana fa ahafahan'ireo mponina mivoaka ao an-toerana. Ny ao amin'ny tanàna ny Mariupol, nampiatoana ny famoahana ireo sivily ny faran'ny herinandro teo. Ho an'ny androany, dia nanome lalana roa ahafahana miala ny tanàna ireo rosiana ka na miazo an'i Rusia avy hatrany izy ireo na mivadika ho Zaporojia ao Ukraina ihany. Tsy nanaiky hifindrany amin'ireo toerana ireo anefa ireo ukrainianina. Izay ihany koa no entintsika misaraka aloha amin'izao hariva izao tompoko lasy tompoko vavy anolorana ny fisaorana antsika rehetra amin'ny anaran'ny ekipa iray manontolo izay nanao asa ny fanakoana natao anatin'izay fotoana nanarantsika ny fampahalalam-bavoana fa antsika ny arakaraka ny tokonisy tamin'nyity hariva ity a anomezana fotoana ho antsika ihany koa ho amin'ny rampitso mandrapitafa indray ary mirarosoindrindra tompoko.